Dimlay nangalatra fiara roa tao amina tokantrano iray teto andrenivohitra ihany koa no tratiaky ny polisy tetsy Ambatomaro sy tany Miarinarivo. Ny herinandro lasa teo no nisiny alatra ary ny iray tamin'ireo fiara dia efa noravaravain'ireo mpanao ratsy. Lovaramanatso hatrany. Olona misa dimy voaroro nangalatra fiara misa roa sy entana mitetipidy 70 tapitrisa ariary. Mitratehaky ny komisarian'ny boriboritany fahatelo sy ny polisy misanany adeloka bevavy sakelika fahatelo. Ny ray dia tsy iza fa nizotahan'ny tompony entana very ihany. Vokatry ny fitarainana voaray nanomboka tamin'ny voalohan'ny volana jolay lasa teo avy amina tokantrano iray eny Ampitatafika no nahatonga ny fanadiadinany sokatra. Alahady ny voalohan'ny volana jolay dia naray tatitra izay ny fahaverezana fiara anankiroa sy entana maromaro tamina tokantrano iray teny Ampitatafika. Ka ny fahadimy volana jolay dia noho ny fiaramiasa tamin'ny komisarian'ny troisième arrondissement dia tratra teny Ambatomaro ny fiara anankiray sy ny olona zay niezaka ny nandrava sy nanafina ny fiara io ka nanomboka teo dia niraisina an-tanana ny fanadiadiana. Fanamafisana zay a mahakasika ny ao amin'ny sakelika fahatelo dia nisy ny fidinana fotony a jiren'ireo fiara reo a zay hita teo Ambatomaro. Io fiara io moa rehefa nidina teny ny sakelika fahatelo a dia hita fa ravarava tokoa zay nataon'zareo pistetasy amin'ny fiara zany. Mety nanaraka tamin'izay ihany koa ny olona anankiroa izay tratra tamin'ny fiara io. Nanampy an'izay a nisy ny tômôbily anankiray izay avolenta tokoa izay hita tany amin'ny faritry Miarinarivo ary nidina fotrany tany ihany koa ny sakelika fahatelo mahakasika an'izany. Raha toa ka teny Ambatomaro no nisamborinareo olona voaroroaroa voalohany dia voasambotra teny amin'ny faritra Miarinarivo itasy kosa ny namany telo hafa izay niraitsy kombakomba tamin'ity alatra ity hatrany ary sarona teny aterana ihany koa ny fiara 4x4 Hyundai izay nangalarin'izy ireo. Natolotra amin'ny fitsarana androany 7/8/2024 izy dimy rahalahy reto ary mbola misy namany roa hafa kosa sakarona amin'izao fotoana izao.